Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady 16 aogositra 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alatsinainy 17 aogositra 2026 amin'ny enina ora maraina. Foana ny filazana fampitandremana amin'ny hamafin'ny rivotra ho an'ny morontsiraka rehetra izay nahare izany. Etsy andanin'izay ihany koa dia tombanana hahery ny ranomasina any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana, atsimo ary atsimo atsinanan'ny Nosy noho ny alon-drano avy any atsimo. Vinavinaina hanodidina ny telo hatramin'ny telo metatra sasany ny haavon'ny onja ary hahatratra efa-metatra indraindray any amin'ny morontsirak'i Androy sy Anosy. Mahazo ny filazana fampitandremana miloko mena amin'ny haavon'ny alon-drano araka izany ny eo anelanelan'ny Itampolo hatrany Vangaindrano amin'ny anio asabotsy 15 aogositra 2026. Araka izany dia entanina ny rehetra hanaraka tsy tapaka ny toromarika rehetra izay atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho amorontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy dia andrahona mahalana ary mety arahana orana tandrifindraona kosa amin'ny fiafaran'ny fe-potoana. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, hatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray manakaka ny tanjona Bobaomby. An'Onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray metatra sasany hatramin'ny roa metatra. Ho an'ny tanjona Angotsy hatrany Mahanoro dia hanorina tandrifindrahona mahalana. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia hanodidina ny roa metatra. Ho an'i Mahanoro hatrany Taolagnaro indray dia hanorina tandrifindrahona. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe na herin'ny ranomasina ary ny haavon'ny onja indray dia roa hatramin'ny roa metatra sasany. Hisy ny alon-drano avy any atsimo atsinanana. Ho an'ny Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena indray dia hanorana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia roa metatra sasany hatramin'ny telo metatra ary nisy ny alon-drano avy any atsimo atsinanana. Ho amorontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Agaboa dia hanorina tandrifindraona vitsy amin'ny tapany atsimo. Andrahona mitsitokotoko kosa any an-kafa. Ho avy avaratra ny rivotra amin'ny ankapobeny amin'ny fiandohan'ny fe-potoana ka folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa any atsimon'Itampolo ny tolakandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra manomboka ny alina ka folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'onja be na herin'ny ranomasina. Ny haavon'ny onja indray dia iray metatra sasany hatramin'ny roa metatra ary hahatratra roa metatra sasany indraindray any amin'ny tapany atsimo. Ho an'ny tanjona Akabo hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny morontsirak'i Melaky. Adin'ny mpanonja na an'onja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray hatramin'ny iray metatra sasany. Ho an'ny tanjona Vilanandro hatrany Analalava dia andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray any andrefan'i Soalala. Adin'ny mpanonja na an'onja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja antsasa-metatra hatramin'ny iray metatra, hahatratra iray metatra sasany indraindray rehefa manalavitra ny morontsiraka. Ho any Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobahoa indray dia andrahona mitsitokotoko ary mety arahana orana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy atsimo atsinanana any avaratry Nosy Be amin'ny fiafaran'ny fe-potoana ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onja be ny ranomasina. Ny haavon'ny onja indray dia antsasa-metatra hatramin'ny iray metatra, hahatratra iray metatra sy sasany hatramin'ny roa metatra any amin'ny tendrony avaratra.